Les infos de Viva. Viva, c'est l'info. 10:30, 8:30. Plasito ko avy ny fotoana ny fampalalam-bavao eto amin'ny zapion'ny Viva no anasana antsika ampanajana mamboaka fetrany iaina no eto amin'ny fanolorana iaina kosa no eto amin'ny lafiny teknika manantitra ny arabo no manasantsika tsy saraka aminay hatramin'ny farany. Herinandro katroka milohan'ny hanatanterahana ny fandatsam-bato ho amin'ny fiodinana voalohany amin'ny fifidianana filoham-pirenena ny filoha voalohany hitantana ny repoblika fahefatra isongadina sy bantoerana mandritra ity fotoana ny fampalalam-baovao maraina ity ny vaovao politika ny mahakasika ny fifidianana amin'ny akapobeny. Atao ariny ny filankefitry ny ministra ny alarobia teo, filankefitry ny ministra izay niresahana sy niresahany filohantetezamita mahakasika ny fikarakarana ny lafiny fifidianana indrindra ny teknika dia ny vory maika tetsy mahazo arivo omaly ny avy amin'ny governemanta sy ny voamiram-pirenena maleo tena misana ny fifidianana ary ireo solotenany mpiara-mobinantoka iraisam-pirenena amintsika amin'ny fanatanterahana izany fifidianana filoham-pirenena sy ny fifidianana ho atao rehetra eto amin'ny firenena izany voaresaka tao ny amin'ireo olana isan-tsokajany sy isan-karazany izay lalovana eo amin'ny fikarakarana ny fifidianana ny fahatarana amin'ny fizarana ny karapifidianana izay ilain'ny vahoaka sy ny olom-pirenena hiatrehana izany fifidianana izany, fa eo ihany koa ny fahatarana teo amin'ny fampianarana ny bilitatokana ny fomba fampiasana izany ny bilitatokana izay ho ampiasaina voalohany amin'nyity fifidianana filoham-pirenena ity amin'ny fisiana kandida maro tahaka izao kandida 3 amby 30 no anatin'izany bilitatokana ho ampiasana ny zoma 5 amby 20 Oktobra 3 amby 30 izany. Ny tao anatin'ny fivoriana no niresahana ny amin'ny atsipriany ny amin'ny amahana ireo olana teo amin'ny fahatarana isan'ny tokony ireo ny praministra lehiben'ny governemanta tao ariny izay fivoriana naharitra atim-pamantaranandro maro izany. Rehefa nitafa tamin'ny mpanao gazety dia nanambara ny amin'ny hisiana paikady matotra apetraka hanenjehana ny fahatarana rehetra. Nambarany ihany koa fa tsy hitarika ho amin'ny fanemorana na ny fampiatoana ny fifidianana mihitsy izay fahataranjany fa ny ezaka eo amin'ny tompon'andraikitra rehetra miainga amin'ny senita ny mpiara-miombonantoka ny governemanta mba hahafahana mahatratra ny fahatarana no ampiakarina sy atao misimisy kokoa. Nanambara ihany koa ny lehiben'ny governemanta omaly nanoloana ny mpanao gazety tao ariany izay fionan'izay ny amin'ny fiantsoana ny vahoaka mba hotony sy tsy handairana ireo tsahondresaka rehetra mandeha mba hanakorotanana ny fiatrehana izany fifidianana izany na toky reto bivorotetsy mahazo arivo reto fa ho tratra ny asa rehetra tokony ho atao ary ho tanteraka araka ny tokony ho izy ny fifidianana ho atao ny zoma ho avy izao. Fa araka ny vaovao izay efa notanterina tamintsika dia isan'ireo olana tena mampanahy ny mpifidy ny amin'ny fahatarany fizarana ny karapifidianana eny anivon'ny fokontany isan-tokony eny. Nandritra ny fivahinianany teto amin'ny onjapeo sy ny fahitalavitra Viva tao anatin'ny fandaharana adihevitra dia noararotinay ny nanontany ny papakateny ny senita momba izay tontolo ny karapifidianana izay raha sanatria tsy azo ny karapifidianana ny mpifidy inona ny mety hitranga, mety ho very fotsoa izy ve sa tsia? Somary mandefitra ny lalàna ekeny ny fahafahan'ny olom-pirenena iray mifidy na dia tsy manana karapifidianana aza raha ny fanazavana nentin'ny papakatenin'ny senita Andriamatoa Fanoraha-Kitondrazaka teto amin'ny onjapeo sy ny fahitalavitra Viva tamin'izay fandaharana adihevitra izay rehefa hita ao anatin'ny lisim-pifidianana ilay mpifidy. Takizao aloha raha antsika izay fanazavana entin'ny papakatenin'ny ny senita Andriamatoa Fanoraha-Kitondrazaka izay. Ny takiana aloha zany de hoe milohan'ny idirany ao anatin'ny birao fandatsam-bato a de mitondra ny karatry mpifidy sy ny karapanondro zany le mpifidy. Zay zany no takiany mpikarakara ny fifidianana, zay ny takiany ny senita. Rehefa jerentsika indray nefa ny rijateny lalàna dia somary mandefitra le lalàna eo amin'le tsy fananana ny karatry mpifidy raha mita amin'ny karapanondrom-pirenena. Zany hoe eo zany raha tonga tokoa ny vaninandro ny fifidianana tsy manana karatry mpifidy ilay mpifidy dia jerena ao anatin'ny lisitry mpifidy ka raha misoratra ao izy zany dia
afaka manao ny latsabato ny fifidianana any fa tsy toy izay ny amin'karapanondro ny amin'karapanondro zany rehefa tsy mitondra karapanondro ianao dia dikan'izay zany dia verjo tsy afaka mifidy. Fa eo amin'izay tontolo ny fifidiananan'izay efa mifanaretsaka eto Antananarivo sy manomboka miparitaka ny manerana nosy ireo hanaramaso izany fanatanterahana ny fifidianana izany ny avy amin'ny ireo firenena vahiny sy ireo mpiara-miombin'antoka efa miparitaka manomboka mandray ny asany sy miparitaka amin'ireo distrik sy faritra manerana nosy. Omaly no natomboka tamin'ny fomba ofisialy ny anjara asan'ny consortium socle na ny mpanaramaso avy eto an-toerana ny antsoina hoe observateur domestika zany izay anaramaso ny fizotra ny fifidianana ireo malagasy zany mivondrana anatin'ny fiarahamonim-pirenena andray anjara mifanaramaso ny fomba fiasa rehetra manodidina ny fifidianana raha ny fantatra dia manodidina dimampolo saronjato sy roa arivo isa ireo olona teratany malagasy hiparitaka manerana nosy hanatanteraka izay fanaramaso ny fifidianana izay fa matsimbola avy amin'ny vondrona eoropeana mitetina efatretsy euro no hoentin'izy ireo hanatanteraka izany ka ny access zon'olombelona sy ny KMF Kinoe no isan'ny mpitarika dalana sy mpandrindra ny asa rehetra tanterahana ity consortium socle ity na ny ity vondron'ny fiarahamonim-pirenena hanaramaso ny fanatanterahana ny fifidianana ity. Ity aloha misy ampahana fanazavana hoentiny iray amin'ireo tompona andraikitra ao anivon'izany consortium socle izany. Misy ny observateur fixe izay janona anatin'ny bureau fifidianana manomboka amin'ny fisokafan'ny profitiana mandrapatapitry ny fifidianana sy ny dépouillement. Ary misy koa ireo semis statiky izay anao anatrika fisokafana propifitianana ray de avy eo itety propifitianana mihoatra ny efatra farafakeliny de avy eo izy amarana ijery fikatonana propifitianana anakiray de AKPV. Akoatra ny reo malagasy ireo efa nambara tery aloha fa efa eto Madagasikara ihany koa ireo vahiny izay anaramaso ity fifidianana ity akoatra ny an'ny vondrona eoropeana sy ny an'ny sadec izay efa eto Madagasikara ary efa nanomboka niparitaka dia ny alatsinain'izao no anomboka hiparitaka ihany koa ny mpanaramaso avy amin'ny vondrona afrikana misy raika amin'ny 70 eo izy ireo no hanatanterahana izany asa fanaramaso ny fifidianana izany. Hanomboka ny alatsinain'izao ihany koa ny asan'ny mpanaramaso avy amin'ny vondron'ny firenena amin'ny teny frantsay na ny OIF 55 izy ireo ka ramatoa Louise Franchette izay masovo kanadianina teo aloha ny asa teo anivo firenena mikambana no hitarika izany. Efa tonga eto an-toerana ihany koa ny avy amin'ny mpanaramaso avy amin'ny voamieran'ny ranomasimbe indianina ka ny filoha komorianina teo aloha Azali Asaounoufo no mitarika izany delegasiona sy asa ho amin'ny fanaramaso ny fifidianana avy amin'ny voamieran'ny ranomasimbe indiana izany. Tafaverina tao anatin'ny fotoanany fampalalam-baovao isika ny mbola ny tontolon'ny fifidianana hatrany no anoizantsika izany antokon'olona anana olana mandritra ny fandatsaham-bato ny 25 oktobra izao ireo manana fahasembanana efa nitakiny izony momizay izy ireo saingy mbola tsy mbola nahazo valiny. Inona avy ireo olana miandry azy ireo amin'ity fifidianana ity? Nanao fanadihadiana makasika izay ny mpanao gazety ary misy ara-kotobe. Tsy ananana isa-marina ny olona manana fahasembanana hiatrika ny vata fandatsaham-bato amin'ny zoma heriny izao. Voafaritra mazava kosa ny olana miandry azy ireo indrindra ao amin'ny izoloara amin'ny fampiasana ny bilita tokana. Efa mivonina ho amin'izay ny antenaina Rajonarson manana fahasembanana amin'ny fahitana. Ny zavatra eritreretina azy hoe tsy mila olona zany zay miassiste anay dia olona mahatoky. De tsy fantatra aloha hoe ahoana ny fanatanterana azy hoe mitondra olona hitsofoka ao hikose an'le safidinay zany. Misembana ara-batana misedra olana ihany koa amin'ny fampiasana ny bilita tokana indrindra ireo mitondra beki satria tsy maintsy ampiasa tanana. Efa misy fahasahiranana mialoha izay ho azy ireo amonjy ny borao fandatsaham-bato. Matetika sarotoerana ny borao mpifidianana silasila misy totobato le atongavanany fotsiny aloha zay. Efa nangataka ny ijerena azy ireo ny fikambanana miaro ny zony manana fahasembanana hiatrehana fifidianana tsy mbola misy valiny atreto.
Ny ako ny fampilezakevitra kosa dia namorom-panao gazety tomaly dia tsy antanomena ny fikambanana ny mpino Silamo sy ny mpino Kristiana eto Madagasikara izay nanambara ny fanohanany ny kandida Hery Rajaonarimampianina fa makasika ity kandida ity ihany dia mijoro etsy amin'ny boriboritany voalohany ny komite manohana azy taorian'ny fisokafany foibeny dia niroso avy hatrany tamin'ny fanentanana ireo mponina amin'izany boriboritany izany ny komite mpanohana azy ny kandida Sylvain Rabetsarona kosa dia tany amin'ny faritra Ambatondrazaka Mali no nanohy ny fampielezakevitra sy ny fandresen-dahatra ny mpifidy ny kandidan'ny mientana ho an'ny demokrasia Pierre Rajaonarivelo dia tany Ambilobe tany amin'ny faritra Diana no niaona tamin'ny olom-pirenena nandresy lahatra azy ireo ny amin'ny hiatrehana ny fifidianana fa Ramatoa Georges Rabearso dia efa nanomboka ny verina ny renivohitra dia tsy miery tsy atosika izy omaly no niaona sy nitafa tamin'ny olom-pirenena ny fandresy lahatra tao anatin'izay fampielezakevitra izay eto Antananarivo eto andrenivohitra kosa ny kandida Radavetsana ndray paranomaly no niaona sy nanao izay fampielezakevitra izay. Ivadika amin'ny pejin'ny sosialy sika niara-niditra amin'ny mpianatra ihany koa ireo antsoina amin'ny fitenjatovy amin'ny hoe mpisam mpanao sito mahery sy mpanendaka etsy Antanomena sy Akatapaka toejavatra izay makivy ny mponina sy ny mpandalo saingy atreto aloha tsy mbola le filaza amin'izany faritra izany andiana tanora tsy mponineny ireo mpanao ny asa ratsy nanao fanadiadiana tetsy Antanomena Akatapaka ary ny mandinina azy Anna Muriel. Zako nandeha nitaizina nakato amin'ilay mpivarotra tato dia tômôbila ny diako izany tare dia le volako tanaty kitapo nataoko taoriana seza dia nakatoko ohatra izao ilay seza niankina taty amin'ilay any dia verina avany tsy tao ntsony ilay izy. Ankady tapaka Antanomena isan'andro no ahitan'ny mpiasa ety sy ny mponina ety ny zavatra tahaka ireny lehilahy vehivavy, ankizy, tsy mifidy salantaona, tsy mifidy saranga ihany koa ny mpanao ratsy izay sendra azy dia voany avokoa. Fa maly izao teo nisy rangahy iny izay nandehandeha mivezivezy teo izy dia toa dia nahita tômôbila tanandalo taminy izy dia nahita telefona toa dia tombo ilay telefona dia lasa nandeha nakany izy avy eo. Iza ary ireo mpanao sinto mahery ireo? Nanatona ny lehiben'ny fokontany izahay. Ny azo antoka tanora izy ireo tsy mponina ety fa tahaka ny mpiasa rehetra ety no toerana iasany ankizy vao eritreriny manodidina 15 taona izay miaraka maromaro ka izy io izany no tena fanendahan'izy ireo izany a raha tsy atsao amin'ny ary amin'ny bus 105 dia ary amin'ny Villa Vanille dia mitsoka ry zareo amin'iny lalana makany mivoaka amin'ny Semino iny. Ireo mpianatra mpikirakira finday no tena lasibatra ireo mpanao sinto mahery eto amin'ireo faritra manodidina ny Antanomena sy Ankady Tapaka. Ampy izany fantatr'zareo hoe kartie misy an'ilay olona le mana ohatrany hoe manamanaka atao ilay mpianatra vao miesaka manodidina eto dia mpianatry ny nakosto misy arikarte rehefa miditrotsy zao zany mpianatra no tena petsaka ry zareo amariana aloha fa tsy afitao fokontaninay. Malaza ratsy ny tanàna tsy misy tsy mikilay hatramin'ny mpandalo milaza fa tsy maintsy mailo vantany vao miditra ny Antanomena sy Ankady Tapaka. Zay malaza vao miresaka misy eny an-dalana hoe lasa be mpivarotra mpangalatra mpangaro paosy tsy maintsy mitanjona ihany zany ny azo atao sy izy zay zany mitanjona lo mailo lafiny sosialy izay ihany fampianana hatramin'ny 15% ny tany tsy fahaizana mamaky teny tsy manoratra izay no tanjon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena raha toa ka mbola manodidina ny 70% izany ta izany amin'izao fotoan'izao ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena izay anatanteraka tetikasa mifototra amin'ny fomba fanao asama na ny afidy ihany koa miaraka amin'ireo mpiara-miombonantoka aminy ity tetikasa ity izay ahafahana manome fiofanana ho an'ankizy manodidina ny 70% sy tanora ihany koa izay manodidina ny 100% ka hatramin'ny 70% amina faritra 3 amorony mania Haute Matsiatra Matsiatra ambony sy ny faritra Atsinanana na ihany koa eo ihany koa ny faritra Analanjorofo distrika 100% sy fokontany 100% no hanatanterahana izany tetikasa ho amin'ny fanafoanana ny tsy fahaizana mamaky teny tsy manoratra izany ka ny fomba asama
no hoentina manatanteraka izany raha ny fanazavana nentiny talehany fanabiazana fanabiazana fototra sy ny fandresena ny tsy fahaizana mamaky teny sy manoratra andriamatò Arthur Mananjaona Ravelonjanahary nandritra ny famoahana ireo mpampiofana miisa telopolo hiatrika izany tetika asa izany. Izay ihany koa no mitondra amintsika amin'ireo maresaka iraisam-pirenena fanohizana ny fandoavana trosa mandritra ny herinandro vitsivitsy no azo nandritra ny kongresin'ny parlementa amerikana. Afaka manokatra ny varavarany nanomboka omaly ireo andrim-panjakana isan-karazany any Etazonia. Afaka manohy ny findramam-bolany amin'ireo karazana tsena ny tahirim-bolona mpanjakana ihany koa. Fepetra fototra nahafahana nandray io fanapa-kevitra io ny tsy maintsy iresahana indray ny momba ny tetibola mpanjakana afaka herinandro vitsivitsy. Hatramin'ny dimy amby folo janoary avy izao ihany mantsy ny vola ahafahan'ny amerikana mandoa ny vola ilaina rehetra amin'ny fampiodinana ny sampana federaly isan-karazany. Fa any Japon efa nanomboka miarina tsikelikely ny japonais taoariana ny fandalovany rivo-doza mahery wifa tifon natanjaka indrindra nandalo tany Japon taoariany tamin'ny taona efatra sy roa arivo. Olona manodidina ny 70 no maty ary nahatratra 70 kosa anisan'ireo olona tsy hita popoka tsy nisy kosa ny lozana azo ny fitoerana nukleary any Fukushima. Fa tsy mbola nisy ny fifampiresahana matotra tahaka izay nitranga momba ny teo amin'ny diplomaty amerikana sy iraniana momba ny nukleary iraniana taoriana ny fifampiresahana dia tsy mbola nisy ny pika ny amin'ny fanapaha-kevitra izay nisy tao teo Iran izay natrehan'ny filankevi-pilaminana saingy ity kosa no nambara fa fifampiresahana matotra voalohany mahakasika izay olan'ny nukleary iraniana izany antenaina ivoaka amin'ity anio ity ny vokatra izany fionana teo amin'ny zareo eropeana sy ny iraniana izany. Izay tomboky lasy tomboky vavy ny masakazo natolotra tamin'ity maraina ity ankasitrahana ny fanarahanareo izany hatramin'ny farany fotoananao manaraka amin'ny fampalalam-baovaon'ny vivaha ratoandro amin'ny 20 ora sy fahefany mametraka ny volomo mandrapitafa vetivety tomboky lasy tomboky vavy.